Mbola faly miaraba antsika rehetra hatrany na trarantsika indray ity fotoana manokana ity izay andiniantsika ny soratra masina. Manasanao mba hanaraka hatramin'ny farany izao fiarahana mianatra ny tenin'Andriamanitra izao, ary indrindraindrindra mba hahazo hery havitrika amin'ny fandraisana anjara. Tompony hitahy anao mialohan'ny andiniantsika ny soratra masina dia manasanao mba hiaraka hivavaka amiko. Rainay izay any an-danitra, tera sy laza sy voninahitra no atolotra ianao satria ianao rery ihany mendrika izany. Mangataka aminao zahay mba havelanao ny elokay ary omenao ny fanahinao masina hitari-dalana anay amin'ny alalan'izao fandaharana fandinihana ny soratra masina izao. Ny vavaka dia tononona ary angatahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Tsy miala ao amin'ny Matio toko 7:20 isika araka ny fanampanantenana tamin'ny voalohany, fa ijery lohateny kely anankiray indray isika androany dia ny hoe hamonjy ny very. Tamin'ny andro voalohany dia nanontany ny mpianatra hoe iza ny lehibe indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra, dia novalian'i Kristy fa ny amin'ny fanetretena sy ny amin'ny asa fanompoana atao izay tsy mila tambiny no mamaritra izay ho lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra. Tamin'ny andro faharoa isika dia nijery kosa fa misy zavatra anankiray izay tokony hialana, dia ny fahatafitohinana na hoe manafitohina ny hafa, izay asehontsika amin'ny alalan'ny toetra na fiteny ka mahatonga ny hafa hanota na mahatonga ny hafa ho kivy. Ny olona tahaka izany hozy izy Kristy dia mendrika ny fanameloana ho faty. Androany indray tsika dia hijery lohateny kely anankiray, dia ny hoe hamonjy ny very. Na deo aza izany fanameloana ho faty ny amin'izay hoe fanafitohinana nataony hafa izay, dia mety efa nanao an'izany isika, ary mety efa misy mihitsy aza olona nandao ny fiangonana no ny amiko na ny aminao vokatra izay fahatafitohinana izay, ka tokony ho jerentsika ny amin'izany. Na izany aza nefa dia tsy tokony ho kivy isika, fa tokony hiezaka hanarina ny fahadosoana izay vita. Ary nahatongavan'i Kristy dia ny hanafaka atsika sy hamonjy atsika amin'izany fanameloana izany. Manameloka izy ny amin'izay tsy mety miova, kanefa koa tonga izy mba hanafaka atsika ho amin'izany, hamonjy atsika izay very noho ny fahotana. Dia Jesosy Kristy ilay mpamonjy sy mpanafaka atsika amin'izany fahotana izany. Mandeha ary tsika hijery izay voasoratra ao amin'ny Matio toko 7:20 ka ny andininy 14. Matio toko 7:20 ka ny andininy 14. Ary tahaka izany dia tsy sitraky ny rainareo izay any an-danitra raha ho very na dia ray aza amin'ny reny madinika ireny. Amin'Andriamanitra zany dia tena sitrak'Andriamanitra mba tsisy ho very na dia ray, na dia ireo eritreretina fa madinika indrindra aza, dia tsy sitrak'Andriamanitra ary tsy programan'Andriamanitra mihitsy ny havery ny olona anankiray. Tafiditra ao anatin'izany ny tenako, tafiditra ao anatin'izany ianao. Ary izany no antony nahatongavan'i Kristy dia ny hamonjy atsika amin'ny fahaverezana, mba hahazo ny fanjakan'ny lanitra isika, mba ho mpandova ny fanjakan'ny lanitra. Dia hozy izy Kristy hoe tsy misy na dia ray aza tian'Andriamanitra ho very, tsy sitraky ny ray ho very na dia iray aza,
zany hoe tsy sitrak'Andriamanitra ny fahaverezana. Zany dia maneho fa rehefa mamaly ny antson'ny Kristy isika hanetry tena sy roso amin'ny asa fanompoana dia mandray antsika Kristy, ary zany ny antony no ahatongavany hanafaka atsika amin'izany fahaverezana izany fa mba handray famonjena. Eo amin'ny 10 sy ny 10, 10, ny 11, ny 12, dia ny 13 dia maneho izy fa misy ondry zato ka naniny anankiray, ary lasa ilay mpiandry ondry ny tady sy ny tiatsaka ilay nany. Maneho zany fa tsy tianisy ho very izy zato. Tsy nieritretra izy hoe efa misy an'reto 70 reto ka tia anankiray ity ve, izay anankiray naniany ve tsy maninona fa efa betsaka reto. Tsia, fa ny satrin'Andriamanitra, ny sitrak'Andriamanitra dia mba tsisy ho very na dia iray aza. Ary ny tena mampalahelo an'Andriamanitra zany dia izao, betsaka ny very, malahelo Andriamanitra. Ny ray aza tsy foy ny ho very, mainka moa fa ny amarony zay ho very, tena tsy akasitrahan'Andriamanitra izany. Noho izany dia mahafaly an'Andriamanitra ny mahita atsika manantona azy. Na dia betsaka aza ny fahotana, na dia betsaka aza ny fahadosoana efa vita tamin'ny lasa, na dia nandeha tamin'izay tsy tokony naleha azy isika, na nani aza isika, na tongavan'i Kristy dia hitady atsika ho afaka amin'izany mba hanana ny fiainana mandrakizay, mba hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Anisan'ny mahafaly an'Andriamanitra ny mahita ny olona anankiray mibebaka, nany dia tafaverina amin'izany toerana tokony hisy azy zany. Zao no ambaran'ny filazantsara araka ny Lioka 5:12 ka ny 7. Filazantsara araka ny Lioka 5:12 ka ny 7. Dia zao no vaky ny teny: lazaiko aminareo fa hisy fifaliana toy izany any an-danitra ny amin'ny mpanota iray izay mibebaka noho ny amin'ny olona marina 770 izay tsy misy tokony hibebahany. Ry havana malala, ity bokyny Matio ity 5:12 ity, toko 5:12 ity dia maneho ny fitiavan'Andriamanitra hamonjy atsika ihany koa, ny fitiavan'Andriamanitra hamonjy atsika, ary ny fifalian'Andriamanitra ny amin'ny mpanota izay mibebaka. Fifaliana ny lanitra iray manontolo, faly, tsy misy fifaliana tahaka izany, ary faly ny lanitra manontolo noho ny olona anankiray izay mibebaka. Ary raha isika rehetra moa zany miaraka mibebaka dia fety be tsy saotra izany any an-danitra. Ka hialantsika ilay toe-tsaina izay rehefa mba misy olona efa ela izy tany, efa nany, ka efa mandroso miverina, dia ohatran'ny sika indray no vato misakana, no fanafitohinana ho azy, mahatonga azy ny fijerintsika, ny fandraisantsika azy mangatsika, fa ohatran'ny mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Rehefa misy mpanota anankiray miverina amin'ny lalany nalehany ka miverina ao amin'Andriamanitra izy, dia faly Andriamanitra, fa isika olombelona na isika mpino ohatran'ny mifanohitra amin'izany. Zany ny toe-tsaina tokony hialana. Ny tian'i Kristy ambara zany eto dia izao: Andriamanitra dia tia ny mpanota fa tsy tia ny fahotana. Halan'Andriamanitra ny fahotana, fa tian'Andriamanitra ny mpanota mba ho afaka amin'izany. Ary zay ny antony nahatongavan'i Kristy hitady sy hamonjy ny very. Tsy misitrak'Andriamanitra ny haverezana na dia iray aza, kanefa kosa miakina misafidinao ny verina amin'Andriamanitra na tsia.
ry mpianoavana ny hoe hamonjy ny very zany ilay fanoharana ilay ondro zato dia maneho ny olona rehetra ary ny anankiray izay nani dia nilaza maneho an'ireo izay nandeha nanota ny alan'Andriamanitra ary ilay mpiandry dia maneho an'i Kristy ilay mikatsaka sy mitady atsika hamerina atsika ao ambala hamerina atsika ao amin'Andriamanitra indray mba haninona mba hanana atsika ny fiainana mandrakizay ka na inona mety fahadisoanao tamin'ny lasa na manahoana na manahoana zavatra niseho tamin'ny fiainanao tamin'ny lasa dia aza matahotra ny manatona an'Andriamanitra ny miverina amin'Andriamanitra fa fety be fifaliana any an-danitra ny amin'ny mpanota iray izay mibebaka fa ny mifanohitra amin'izay alahelo sy ranomaso ny miseho any an-danitra raha ohatra ka misy olona anankiray indray izay efa nino kanefa nilasa nani ry havana malala raha sendra mani ianao amin'izao fotoana izao dia ny mahafaly an'Andriamanitra dia ny iverenanao indray ninona zavatra vitanao tamin'ny lasa mety eritreritra anao hoe zany tena efa tsy mendrika intsony tsia fotoana mety ary vonina handray anao Andriamanitra amin'ny fifaliana no andraisan'ny lanitra manontolo zany fibebahanao zany raha efa tao ianao hatramin'izay efa nino an'Andriamanitra ka mikasa kosa ianao ny andeha dia tady teo fa malahelo Andriamanitra ary fanirian'Andriamanitra dia ny hanananao faharetana hatramin'ny farany ary handova ny fiainana mandrakizay izay ny antony nahatongavan'i Jesosy Kristy tetỳ tany ka na manahoana na aiza n'aiza alehanao dia manao ny fomba rehetra izy izay le hoe mitady manao ny fomba rehetra izy ahatany anao ny filazantsara araka ny Jaona moa amin'ny toko 10 dia manambara mihitsy hoe tsy maintsy handreny feoko izy dia hanaraka ahy ka ho tonga andiany indray ireo izay ho voavonjy zany dia ataon'i Kristy mihitsy ny andrenesany ny feony na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana ny antsony mba hahatonga azy ireo hiverina amin'ny fibebahana tompony ombantsika rehetra ombanao omban'ny tenako ka mba ho tonga amin'ny tena fibebahana marina isika ary ho isan'ny andova ny fanjakan'ny lanitra isan'izay hovojeny Jesosy Kristy rehefa ho avy fanondrony eny amin'ny raholanitra izy dia mba ho isan'ny andova izany fiainana mandrakizay zany hiaraka hivavaka isika Andriamanitra rainay izay any an-danitro misaotra anao hatrany zay satria lehibe ary tsy takatry ny sainay ny fitiavanao satria naniraka an'i Jesosy Kristy ianao hitady izay ivery dia izahay zany noho ny fahotana dia misafotofoto ary mitady ho very zahay kanefa tonga Jesosy Kristy ary manao ny fomba rehetra mba hahazahoanay miverina indray mibebaka indray handova ny fiainana mandrakizay iraho ny fanahinao masina hiasa amin'ny fiainanay isan'andro mba hahatonga anay ho amin'ny tena fibebahana marina ary mba ho isan'ny hahitany lanitra fifaliana izany fibebahana ataonay izany ary mba handova ny fiainana mandrakizay apetraka eo ampelantananao ny fotoana mbola ho atrehanao ny fikasanay rehetra ianao no hahatanteraka izay mahasoa ary aoka ianao amindra fosiantra anome ny fiadanana sy ny fahasoavanao hatrany ho aminay rehetra ny vavaka dia tononona ary angatahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen